Esmia manolotra anao. Telma safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miaraba tompoko ary akafarina no hitsidianay ny tokantranonao amin'izao takariva ny alarobia fa 7 ny volana febroary izao. Reto fo ny lohatentsika. Ianjadiny ahitany ny ponany amin'ny faritra atsimo zara raha misy ny rendrano ny Mandrare izay mamatsy ny ponany antoerana amin'izao fotoana izao. Isan'ireo avy anatrika ny fotoam-pitsarany Thomas Razafindriamaka ny voamiram-pirenena mahaleo tena ho fiarovana ny zon'olombelona na nisy any IDH. Nisy vidinany 10 isanjato raha ampitaina ny trangana-retina tazomoka teto Madagasikara ny taona 2022 sy ny 2022 raha nitatitra nataon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka androany. Nampimenemena ny maro ny nahazoan'izy ireo fampatsiahivana mikasika ny tena tokony hoetra alohany na ny fanambarana voalohany mikasika ny fanisiana raketra na ny redressement fiscal. Ireo maresaka iraisam-pirenena tapitra androany fetrandro nanikana mony ireo mpandeha tao anatin'ilay sambo Diamond Princess tao Japon. Fantatra fa miisa 700 ireo mpandeha voan'ny coronavirus tao anatin'izany. Manatitra ny araba tompoko lasy tompoko vavy ary manasana ihany koa izay anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Ao anatin'ny tapany farosika anaraka ny zanam-pandarana portrait izay homanina amin'ny ity alarobia ity ary isy ihany koa zanam-pandarana hafa ho arahantsika eo fa vetrany ndao hijery ny la une ny actu ho arahantsika izao. Fanambara taminao teo ary fa ianjadiny haitany ny ponina any amin'ny faritra atsimo iny amin'izao fotoana izao. Zara raha misy ny rendrano ny Mandrare izay mamatsy ny ponina any an-toerana mitarika tsy fanjarian-tsakafo mitarazoka indrindra ho an'ny ankizy anefa izay tsy fampindrano misy any an-toerana amin'izao fotoana izay. Fantatra kosa anefa fa ho ampiasaina tsy ho ela ny camion citerne ho vahaolany tsy fampindrano any amin'ny faritra atsimo nosy iny. Nanangona ny vaovao manodidina izay miaro soratra ravaka sy Daolo Farakotiny. Tamin'ny volana novambra no nisy orana farany tany amin'ny faritra Androy raha ny fampitam-baovao voaray niteraka haintany tamina toerana samihafa zany ka isan'ny lasibatra ohatra ny any Maroalo mainty, Maroalo foty ary Antaritarika. Sisy ny rano aty Amboasay vao maga tena misiky zany. Izay moko lela tena ambany vo fa tena mahatsiaro mijaly tena malayo mihitsy zany foko satria izy ireo any tsisy rano miany may ny tany be hany mandeha tongotra saty na mandeha sarety na mandeha bisikileta maka aty maka rano aty any Amboasary nefa 10 kilometra tena lavitra be ny. Miteraka tsy fanjarian-tsakafo mitarazoka indrindra ho an'ny ankizy ny tsy fampindrano any Androy. Misy akony amin'ny fambolena ihany koa satria maty ny vokatra. Mandeha kilometatra maro ny ponina vao mahita rano. Indraindray aza rano tsy azo antoka ka ina isy akony amin'ny fahasalamana. Ohatsy any Tsivory any Ambogombe dia maka sakafo mividy sakafo any Ambogombe hatao sakafo aty Amboasary. Ohatsy maka sakafo any Fort-Dauphin hatao sakafo aty Amboasary. Rehefa mitombo na rehefa be zany le rano dia ino tena grave be satria tsy afaka maka vovonasany tsy afaka maka rano madio zahay fa satria tsisy toerana hanadina vovona dia maka io rano maloto io. Le hanika io rano maloto io dia mitondra fako, mitondra aretina maro satria le olo manao kakaty tsy mampiasa le lava-piringana reny aby. Fantatra kosa fa hikaroka vahaolana miaraka amin'ny fanjakana malagasy ny mpiara-miombona antoka eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ka tsy ho ela dia izy ny fampiasana camion citerne amatsiana rano ny ponina any amin'ny faritra atsimo. Vaovao hafa isan'ireo ho avy anatrika ny fotoam-pitsarana ny Thomas Razafindriamaka ny voamiram-pirenena mahaleo tena fiarovana ny zon'olombelona nisy ny DH tahaka ireo vovonan'ny
firaisampirenena hafa dia manahy ny fitsim-badian'ny raharaha ho vokatry ny asa ijoroan'ny Thomas Razafy Andriamaka ihany koa izy ireo. Nanomboka ny taona 17 sy 14 taratasy fitoriana miisa 12 mifandray amin'ny fanaparam-pahefana ataon'ny zandary sy tompon'andraikitra ambony ao amin'ny fitsarana amin'ny faritra Iorombe no nalefany teny anivo ny CNIDH raha ny fanazavana mitondra ny andindiny baovao amintsika Rindra Tahiry sy Dolfara Kotoniaina. Ny taona 17 sy 14 no efa nifandray tsy tapaka sy niara-ny asa tamin'ny CNIDH Thomas Razafy Andriamaka. Fitarainana miisa 12 vokatry ny fanadihadiana nataony mifandray amin'ny fanaparam-pahefana sy tsirariny ataon'ireo mpitandro ny filaminana sy ireo olona manana andraikitra ambony amin'ireo vahoaka madinika no efa nanaovany dika mitovy ho an'ny CNIDH sy ny sekreteram-panjakana miadidy ny zandarmaria-pirenena hoy ny fanazavany ny filohan'ity voamiera-pirenena ity. Miombon-kevitra amin'ny vofiraisana sy ny firaisamoam-pirenena hafa manameloka ny nampidirana ny Thomas Amponja Vonjimaika ny voamiera-pirenena maleo tena misahana ny zon'olombelona. Nanambara ny filohany fa lasa fahazarana ny famadihana andrara tahaka izao ho an'ireo mahasamitorika na manohitra ny tsirariny. Lazaratsy ho an'ny Madagasikara eo amin'ny tsy fanajana ireo mpiaro-ny zon'olombelona maneran-tany ny tranga misy ankehitriny ho iatrany izy. Hita zany tantaratra amin'ilay fitaraina na alefan'ny ampitainy aty aminay, ampitainy Thomas aty aminay fa ndraindray tokoa zany ohatrany tsy mazava hoe fa maninona le olona everina hatramin'izay hoe tompon'omby ohatra reny indray zany no gadraina fa le mpangalatra na dia atao hoe efa niaraha fokon'olona nanenjika zao aza dia avela miriry elo foana dia izay zany no hita hoe ahoana moa zany milazana azy zavatra hitovitovizan'ilay fitarainana rehetra izay nalefan'ny Thomas taty aminay ny tsara hoe soritana amin'ny zavatra ohatran'izao dia ny hoe tsy sanatria hoe anararotan'ny toko hoe ny manam-pahefana sasany izay tsy dia milamina loatra angamba ny eritreriny ilazana hoe io indray ny CNIDH fa hiaro olon-dratsy. Izay zany zavatra hitako hoe tena ny fivoizana n'izay hevitra diso izay tena manimba zavatra mihitsy satria lasa ohatrany hoe atsimbadika zany le resaka hoe ny mpanao ratsy indray no amarinina fa ny mpiaro ny zon'olombelona no lazaina fa mpiaro ny olon-dratsy. Ny 13 Desambra lasa teo no nahazoany Thomas Razafy Andriamaka ny fampiantsoana azy hiatrika fanadihadiana. Taorin'izay no nahafantarana fa olon-tsotra 3 no efa nametraka taratasy fitoriana momba azy noho ny fisolokiana sy fakana vola amin'ny tsy ara-drariny. Ankoatra ny CNIDH dia efa isan'ireo nandeha fampisolo vava ho an'ity filohan'ny vovonan'ny fiarahamonim-pirenena any amin'ny faritra Iorombe ity ihany koa ny vovonan'ny pireneny OSCM. Ny CNIDH izay nilaza fa hiatrika ny fitsarana ny Thomas Razafy Andriamaka sy ny tsy fitanilan'ny fitsarana izay tafiditra ao anatin'ny zon'olombelona ihany koa. Ijery lafim-baovao hafandray isika hatranga amin'ny mpiara-monina. Batolotra ny fampanoavana ny alaka misy izao ny raharaha Taisy araka ny fanazavana avy amin'ny polisy-pirenena misahana ny eloka bevava izay miandraikitra ny famotorana. Olona maro no efa nohainoana hatreto hikarohana ny marina momby ity raharaha ity. Tsy misy kosa ny fitazomana andrimaso nandritry ny famotorana rehetra izay natao mitondra ny fanadihadiana amintsika Jerry Edouard sy Kasambola Manana. Herinandro teo izay no nanao famotorana mikasika ity raharaha nahafaty vehivavy 20 taona teo am-piterahany ity ny polisy. Hatreto olona maro no efa nohainoana hikarohana ny marina mikasika ny raharaha nahafaty ny Taisy sy ny zanany. Tafiditra tao anatin'izany ny fianakaviana roa tonta dia nihavan'ny fanantenana ilay tovolahy sakaizan'ny Taisy. Teo ihany koa ny fiainonan'ny fianakaviana ankilany. Ny famaofao ny fitantarana ny zava-nitranga satria nametraka ahia tamin'ny fomba nahafaty ny havany indray ny fianakaviany Taisy raha toa ka mitazona hatrany ny teniny ny havan'ny fanantenana. Nanomboka ny alatsinainy teo no nandroso ny famotorana.
rehefa nohainona ireo namana akaiky ny taisy anisan'izany ry Natasha izay voatonona tao anaty publication iray. Tsy ho afaka avoaka eto anefa niresaka ny fanaovana tao amin'ny mpanao fanadihadiana mba ho fanajana ny tsiambaratelo ny famotorana. Fantatra ihany koa fa efa nohainona ilay mpampivelona na rasazy izay nampiteraka ny taisy. Nisy mpitsabo roa hafa no hainon'ny polisy niaraka taminy. Mamarana ny famotorana izy ireo ankehitriny andrasana ny mety ho vokatry ny fanadihadiana savaravina nataon'izy ireo ary atolotra ny fampanoavana ny alakamisy zao ny raharaha. Misy kosa ny trangam-piarahamonina izay nitranga tany Ambilobe tany efa aty Antananarivo amin'izao fotoana izao ilay lehilahy voaroroy ho nahavanina ny famonoana vehivavy bevoka iray. Fanapakevitra noraisina taorian'ny fandalovany ministry ny filaminam-bahoaka sy ny sekretera jeneraly miadidiny zandarmaria pirenena mba hisorohana ny savorovoro any an-toerana. Araka ny fantatra dia nalefa eny tsy afahatra ny lehilahy io taorian'ny fanadihadiana izay natao azy. Pierre Dina Razafindramanana sy Kasambola Manana no mitondra ny andindininy izay vaovao izay amintsika. Ity akavian'ny ministry ny filaminam-bahoaka ity ilay lehilahy voalaza ho namonina faty ny vehivavy bevoka iray tany Ambilobe ny 13 febroary lasa teo. Taorian'ny fandalovan'ny ministry ny filaminam-bahoaka sy ny sekretera jeneraly miadidiny zandarmaria pirenena omaly tany Ambilobe dia nentina taty Antananarivo androany izy mba hisin'ny filaminana any an-toerana. Mitaky ny anaovana fitsaram-bahoaka io lehilahy voaroroy namono ilay vehivavy bevoka io mantsy ny ponina antony nandraisan'ny tompony andraikitra an-tanana ny fampiakarana azy aty Antananarivo. Araka ny fanadihadiana natao dia fantatra fa efa mpanao izao asa ratsy izao io lehilahy io. Rehefa natao ny fanadihadiana tany tovolahy eto akaikitsika ty dia olona efa mpamerokelika nanomboka tamin'ny taona 13 izy efa nanao heloka tany Anosy-Be efa voasazy izy tamin'izany dia votsitra 2017 izy efa nanao heloka ihany koa von'olona dia taona 2017 izy dia mbola nanao heloka ihany koa von'olona niampy fanolanana dia izao indray izy natratra tamin'ny fanaovana heloka famonon'olona ka nova ihany koa izay dia tsy nanaiky mihitsy mivahoaka tany an-toerana ny ambola hitazonana anazy ao sy tsy hanolorana azy eo ny fitsarana ary mba sazy fandraiky amin'ny zavatra efa vitany rehetra no miandry azy rehefa tonga aty Antananarivo izy. Ho alefa avy hatrany eny tsy afah izy aorian'ny fanadihadiana atao. No amafisy ny ministry ny filaminam-bahoaka ihany fa tany-tandalany Madagasikara ka tsy tokony roso amin'ny fitsaram-bahoaka ny ponina manoloana ny tranga tahaka izao. Manaraka dokam-barotra isika ivereneto rehefa avy eo. Mitohy ny logité ary ny vaovaon'ny fahasalamana no anoizantsika izany. Nisy vidinany 10 isanjato rampitahina ny trangana-retina tazomoka teto Madagasikara ny taona 2024 sy ny taona 2024 raha ny tatitra nataon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka androany. Efa nisy ny ezaka fizarana lay misy odimoka maritra tamin'ireo faritra manana ta ambony amin'izay trangana tazomoka izay. Etanatra ny kosa ny tsiraray anadio ny manodidina ny toeram-pinenana ka nala ny lobolobo sy ireo rano miandrona mba soroana ireo mety natotizan'ny moka. Dia hoanantsika ny fanadihadiana. Anosy-Be anala, Iakora, Amparafaravola, Mitonga Atsimo ary Tolaniaro. Distrika 5 Voasokajy manana antotana isam-bony amin'ny aretina tazomoka izay mahery ny 50 isanjaton'ny ponina no marariny izany. Raha nitatitra ny ministeran'ny fahasalamana manomboka eto afovoan-tany hatrany amin'ny tapany atsimo andrefana misy 20 ny distrika tsikaritra vavoan'izay tazomoka izay ny 30 isanjaton'ny marary tonga ny amin'ny tobim-pahasalamana efa herinandro vitsivitsy izay. Ndraindray variana amin'ilay hoe coronavirus tsika fa misy ny aretina paludisme eto Madagasikara. Aza adinoina fa taorianan'ireny tondra-drano izay nahazo antsika. Ny orana zany mbola mitohy hatramin'izao. Ny zavatra atahorana indrindra rehefa misy oram-be tahaka ireny ao aorianan'ny orana dia misy ny tondra-drano. Ary aorianan'izay hitombo be ny moka ary ny moka mpitondra aretina tazomoka no tena mitombo be amin'ny resaka tahak'izay. Manoloana izany efa iray volana izay ny ministeran'ny fahasalamana no mijery ny fampin'ny fitaovana hitiliana aingana ny soritra aretina na ilay ahafahana manao test de diagnostic rapide fepetra raisina hisoroana ny fahatarany ny fandraisana andraikitra.
manao an'ilay antsoina hoe stratégie izay manao recherche active zany hoe ny eo amin'ny tobo-pahasalamana mihitsy no mandeha manantona eny amin'ilay fokotany miara-miasa amin'ireo atao hoe agent communautaire tsika na hoe mpanentana ara-pahasalamana ary reny no mitatitra vaovao sy mametraka hoe ary amin'ny faritra ohatr'izao misy voan'ny tazomoka izay tsy afaka manatona tobo-pahasalamana reny zany no ataontsika amin'izao fotoana izao. Mifanindran-dalana amin'izay ny toromarika momba ny tsy maintsy anaovana tatitra isan'andro makany amin'ny distrika ny faritra ary ny ministera vohibe ahalalana hoe manahoana ny isan'ny olona voan'ny tazomoka misy ve ilay tazo mahery vaika. Eo ihany koa ny fanamafisana ny fanintanana satria mila raisina tanana ny olona voan'ny tazomoka. Fa mbola mitohy koa ny raharaha mikasika ny solombavambahoaka leva izay voafidy tao mabo saingy nampidirina amponja. Mbola tsy hita hatramin'izao izy rehefa nahazo fahafahana vonjimaika kanefa namoahany fitsarana didy fampitediavana indray manao antso azy ny vadiny mba ivoany ka natona ny manam-pahefana. Ny vadiny izay efa nasolo azy eny anivony antenimieram-pirenena amin'ny mahalarana faharoa azy tao anatin'ny lisitra tsy miankina leva izay navoafidy azy ireo solombavambahoaka ny Mahabo. Mitatitra ny vaovao Andry Lalaina Andriamasy Misara Zafinjatofo. Tsy mbola hita popoka hatramin'izao ny député leva na Ravelson Ludovic. Raha tsy evina ny tantara dia nahazo fahafahana vonjimaiky izy ny fiandohan'ny volana febroary lasa teo rehefa nitanana ponja ambolana maro noho ny raharaha maro isan'izany ny fanondranana sy fanodinana ireo azo. Andro vitsy taorian'izay ihany dia namoahany fitsarana didy fampikaroana indray izy. Nato amin'ny asany ihany koa ny tonony mpampanolalana sy ny filohan'ny fitsarana ambony any Toliara noho ny tsy fanajana an-tanan-tohatra tanomezan'ny fahafahana vonjimaiky ny député leva. Efa tsy hita popoka intsony fity farany na dia nisy azy ireo sakany natao tamin'ireo lalam-pirenena manao antso azy noho izany ny vadiny. Andriamatoa Ravelson Ludovic izay antsoina hoe leva. Mba miboahanao hatreo ny fitsarana fa fitsarana mahay ny tokony marina. Ma tokony fahendrenao aho mba hamaly an'izay antso nataona izay. Nambara ny solombavambahoaka ny Mahabo Razafindrazalia Yvonne izay vadiny député leva sy ny solotoerany amin'ny temera-pirenena ary ka nididina avoaka amin'ny fitsarana avy malalam-pandrenana fa vonina anefa ny adidiny amin'ny maha-solombavambahoaka azy izy. Izao fametrahanay ho solombavambahoaka zao dia tsy haiko ny tsy saotra ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana. Naraka an'izay koa dia misaotra ny filohan'ny antenimera-pirenena koa ny tenako. Eto ny tenako dia mitodika amin'ny fitondram-panjakana misy izay tarihin'ny filoha Jaina Andry Nirina Rajoelina. Vonina ny tenako sy ny vahoakan'ny Mahabo Andriamatoa Filoha fa hiara asa aminao ary hanohana ireo programa nasanao. Amin'ny mahavehivavy ahy dia vonina ny tenako hiara asa aminao Ramatoa Première Dame. Zaho sy ny vahoakan'ny Mahabo dia makasitraka tanteraka amin'ny programa nasanao. Tetsankilany dia manao antso amin'ny zandarmarim-pirenena ny mpisolo vava azy ny amin'ny tokony hamoahana ireo fiaran'ny solombavambahoaka Razafindrazalia Yvonne izay no ahihina ho nitondranana ny député leva nitsoaka avy tamorondava sy Toliara. Izay no makasika niny vaovao iny fa lafa vaovao hafa indray no idirantsika Sonia. Apetraka eto Madagasikara ny fomba vaovao hanamorana ny tontolo ny findramam-bola miara-miasa amin'ny banky iraisam-pirenena amin'ny alalan'ny IFC ny banky foiben'ny Madagasikara amin'ny fananganana ny biraomisahana ny tsara ho fantatra rehetra momba ny mpampindram-bola sy ny mpindram-bola na ny bureau d'information sur le crédit. Fomba fiasa izay tafiditra ihany koa ao anatin'ny fanarahana ny fomba piasa vaovao manaraka ny informatique eo amin'ny tontolon'ny fikirakirana ny vola. Ho fanatanterana ny fifanarana sy ny avy ny banky foiben'ny Madagasikara sy ny IFC na Société Financière Internationale izay ray vondrona amin'ny banky iraisam-pirenena no nahafahana nametraka ny BIC voalohany eto Madagasikara dia ny bureau d'information sur le crédit birao hanangonana ny tsara ho fantatra rehetra mikasika ireo mpampindram-bola na miankina na tsy miankina sy ireo mpindram-bola rehetra eto Madagasikara. Ifanindran-dalana amin'izany ihany koa ny fampiarana ilay atao hoe scoring psychométrie. Tafapetraka izy zao ary ny asa miandry antsika dia ny fanabeazam-bo na famenona hatrany ny base de données na ny zavatra misy ao anatin'le bureau d'information de crédit
ny zavatra-kendrena dia ny isin'ny olona maro dia maro, isin'ny orinasa maro dia maro voarakitra ao anatin'io bureau d'information et de crédit io, azahoan'ireo olona maro sy ireo orinasa maro ireo manamora ny findramam-bola eo amin'ireo mpampindram-bola isan-karazany. Tsy haiko loatra ny andikanan'izay amin'ny teny malagasy fa misy an'ilay hoe approche biométrique nga psychobiométrique ilay izy a, zany hoe na ny olona tsy mikirakira taratasy azy dia misy fomba azahoan'ilay bureau d'information et de crédit mijery ny mombamomba azy amin'ny fomba biométrique zany a, psychobiométrique azahoany mafantatra ny momba n'ilay olona io zany hoe na any amin'ny mpantsaza zany dia mety ho azo atao zay zavatra zay dia azahoana manamora mifampindramam-bola amin'ireo olona ireo. Tsy misy afa-tsy 7 isanjato ny olona mihoatra ny 20 taona eto Madagasikara ihany aloha hatreto no manandrara eny anivon'ny banky sy mahafantatra ny asan'izy ireny. Efa nahitao-pahombiazana tamin'ny firenekafa ny fametrahana ny BIC araka ny fanadihadiana nataon'ny IFC. Ankoatra ny mpindram-bola dia hena kokoa ny riska mety hatrehan'ny mpampindrano noho ny fahafantarana ny ambaindain'ny mpanjifan'izy ireo. Ahafana mampiditra ny sehatra rehetra eo amin'ny findramam-bola rahateo ity birao ity. La grosse révolution de ce système, c'est que au lieu que le banquier ou l'institution de microfinance demandera des états financiers. Nisan'ny tena fiovanagaovana entiny vovonana mampiasa ny BIC ity dia ho azon'ny banky na ny mpapondram-bola madinika avokoa ny mombamomba ny toe-bola ilay olona te hiditra ao anatin'ny findramany. Ny sehatra rehetra na manara-dalàna na tsy manara-dalàna dia hisitraka izany avokoa raha mahaliana azy. Hafa mihitsy ny fikirakirana ireo antota taratasy ireny eny anivon'ny BIC. Ohatra hoe manana finday ve ilay olona, inona no asa ataony, impiry no mampiditra fana amin'ny finday izy. Betsaka ireo angom-baovao anampy ny fahafantarana ny mombamomba ny mpanjifa iray. La fréquence à laquelle cette personne recharge son téléphone portable, parce que c'est aussi une indication de ses revenus. Donc, isy ny tombana atao mikasika ny fitombon'ny tahan'ny findramam-bola sy ny fanantonana banky afaka 3 taona raha ny fanazavan'ny IFC izay matoky ny fahombiazan'ity fomba fiasa vaovao ity. Tanjon'ny banky foiben'ny Madagasikara raha teo ny ampiakatra ho 5.7 isanjato ny tahan'ny fampindramam-bola eto Madagasikara aorian'ny famoran'ny dingana ahafahana mindram-bola noho ny fisian'ny BIC. Mbola amin'izay tontolo ny fandrarahana izay hatrany hanolotra fiofanana marobe ho an'ireo orinasa eto Madagasikara ny CCIFM na ny Chambre de commerce et d'industrie France Madagasikara, zany hoe tranoben'ny varotra sy ny industrie ho an'ny Frantsa sy Madagasikara. Tanjona ny ampiroborobo ny fampandrosoana ara-toe-karena eo amin'ny orinasa frantsay sy malagasy. Mandray ireo orinasa rehetra maniry ny anatanteraka izany ihany koa ny CCIFM amin'ny alalan'ireo fiofanana ireo. Aina Rabarso sy Rodan no menjanary. Anisan'ny sehatra ahafahan'ny firenena iray mandroso ny fananana orinasa goavana afaka mifanirasera amin'ny any ivelany. Ilaina araka izany ny fiarah-miasa amin'ireo firenena hafa mba ahafahana manatanteraka izany. Anisan'izany ny CCIFM na Chambre de commerce d'industrie France Madagascar, tranoben'ny varotra sy industrie Frantsa Madagasikara izay tambazotrina orinasa ho fampiroboroboana ny fampandrosoana ara-toe-karena eo amin'ny orinasa frantsay sy malagasy. Anisany mampiavaka anay amin'ny lafiny araka satria na ny méthode andragogique, méthode pédagogique na ny ingénierie de formation dia tena ambony dia ambony ny fametrahana an'izy. Fantatsika fa Madagasikara amin'izao dia mila olona tena afaka miatrika miasa amin'ny lafiny tena hoe qualité fitentsika anazy kalitao izy itsika ary misy fiatraikana hoe misy impact mihitsy, tsy ataontsika hoe effet fa tena misy impact amin'ny fampandrosoana ny orinasa fampandrosoana Madagasikara. Afaka mandray anjara amin'ireo fiofanana miisa 7 ireo avokoa ny orinasa rehetra, tsy nasiana fepetra ny fanatrehana sy ny fandraisana anjara amin'ireo fiofanana mba ahafahan'ny orinasa malagasy misitraka izany. Tombony ny fahafahana mifanerasera amin'ny orinasa any ivelany na ny samy eto an-toerana. Itombo ihany koa ny traikefa amin'ny fitantanana ny orinasa.
misy zavatra be da be tokony ataontsika eto Madagasikara ny fampanarana fa io koa moa zany le tsy fahalalana le information dia tsy fantatra hoe ny chambre de commerce ngeikaika afaka manampy na hatrany visa araka resahany teo ara visa Schengen afaka karakaraina ny fampionana anao amin'ny orinasa any andafy ny fampionana ny orinasa eto samy Madagasikara eto azo atao tsara mihitsy dia izay zany anisan'ny tena zavatra ngezabe ho ataon'ny chambre de commerce. Faniriny CCIFM ny ampahafantatra bebe kokoa ny androm-pisiny maneran-tany sy ny sehatra asa vaovao kasainy atao amin'ity taona ity ho tanterahina amin'ny alalan'ilay fanomezana fiofanana izany. Avoaka amin'ny fomba ofisialy ny andian'ny fahadimy amin'ireo karazana fiofanana tamin'ny taona 2024 na ny catalogue de formation 2020. Tokarena mahakasika ny hetra kosa indray namenina ny maro ny nahazon'izy ireo fampatsahiva mikasika ny tena tokony hetra izay tokony alohan'izy ireo. Na ihany koa fanambarana voalohany mahakasika ny fantsiana araketra na ny redressement fiscal saikatratra an'izany avokoa ireo orinasa rehetra manerana ny Madagasikara raha araka nambara ny tale général ny foy bénéfice tanaketra tamin'ny andro lalaina Andriamasy sy misy Razafinjatovo Androany. Olana goavana izay antony iray nampiana fidiram-bola araketra teto Madagasikara ny tsy fitoviny filazalazana araketra nataon'ireo mpandohetra amin'ny taremarika ny ampelatana ny sampanarahany hetra antony maro mahatonga izany. Izy ange ma déclaration azay tsy hoe fosoka daholo zany misy ny adino omission izy ny lalàna misy an'izany misy ny antsoina minoration zany hoe ninina natao mihitsy omission misy hoe tena minoration misy ny antsoina hoe fraude zany zavatra rehetrarehetra misy hoe tena nisy adino ohatra ny sifra sasany zay ny antsoina hoe omission minoration tena kinina mihitsy natao kely le izy mba ahafana mandohetra kely satria arakaraka ny déclaration ataonao no hetra alohanao. Nampiaranomboka ny faramparan'ny taona iny ny fanitsiana ny hetra na redressement fiscal maromana koa dia mifehezana mpandoa ireo elanelana vola tokony ho hetra sy ny taremarika anana sampanarahany hetra ny hetra tokony aloha ny taona 2024 no nanomboana izany. Nampamena ny olona sy orinasa maro izany. Mahakasika ny redressement 2016 dia fanatsarana tokoa satria izay olona zay tsy nitovy filazalazana raketra no tratran'ireny redressement ireny. Zany hoe zany méthode scientifique no natao. Tsy jerena tavan'olona. Tsy jerena hoe tsy tiako ny société ihany na tsy tiako ny société ihany fa zay tena hita fa tsy mitovy ny filazalazana raketra sy ny taremarika izay ampelatana ny administration zany dia izay no nandefasana ny redressement. Mety hiteny zareo hoe tsy zatra an'izany zay tena zay ny lalàna misy dia ny entreprise zay ariska ihany ariska moa zany dia le tsy mitovy zay filazalazana zay zay moa nantsona hoe entreprise ariska zany tsy hoe misy tsy fitoviana kely fa hoe misy fitoviana tena be dia zay no tratran'izany redressement izany. Tao ny fandefasany fampafantarana azy ireo voalohany dia manana iray volana izy ireo angataham-panazavana. Nampafantatra ihany koa ny tale jeneraly ny foibe fitantanana raketra fa afaka mandoa ireo elanelana ireo ny tsirairay na orinasa nanana izany elanelana izany ho an'ny taonany hetra 7 sy 2024 manomboka izao tsy mandosa azy. Androany dia nisy ny fampiresahana sy fanazavana ary fiara-mitady vaolana amin'ny fanaran-dalàna amin'ny fandoava-ketra teo amin'ny sampanarahany hetra sy ireo vondry ny mpandrarà eto Madagasikara. Mialoha ny ijerevantsika vaovao hafa hatsara mampafantatra ny fisian'ny trano ray izay may androany maraina teny ankadimbahoaka. May avokoa ny entana rehetra tao anatin'ilay trano sy nisy kosa ny ainana voy na ny naratra antsasakady ny taty aoriany ny trangan'ny loza moa vao tonga ny mpamonjy voy no arahantsika ny andindian'izay miaraka amin'ny Pierre Rasafindramanana sy Kasambola manana. Tokony ho tamin'ny enora sasany maraina teo eo nanomboka andrehitra ny afo tato amin'ity trano iray teto ankadimbahoaka ity. Vady no mipetraka ato izay efa samy namonjy ny toeram-piasany maraina avokoa. Nikoropoka ireo olona atao amin'ny rihana ambany sy ny tompontrano rehefa nahita setroka sy afo nivoaka ny varavarakely araka ny fanazavan'izy ireo ka ny antso avy hatrany ny mpamono afo. Atsasakady ny taty aoriana vao tonga ny mpamono afo. Voafehy tao anatin'ny minitra vitsy ny afo saingy tsy nisy azo ndraisiny intsony ny entana tao an-trano izy mivady ireo toy ny fahitalavitra sy ny maro hafa. Mbola eo ampanaovana fanadihadiana ny miavy ny afo moa ny tompona andraikitra amin'izao fotoana izao.
sady maresaka ary any ivelany any izy ty no mahakasika atsika eto Madagasikara satria dia anisan'ireo voatendry hitarika ny délégation-ny mpanaramaso eo anivon'ny vondrona afrikana any andritry ny fifidianana filoham-pirenena any Togo ny filoha teo aloha ery Rajonary Mampianina. Miisa eo amin'ny 70 ny mpikambana mandrafitra ny délégation ahitana ambassadeur miasa eo anivon'ny vondrona afrikana parlementaire rafitra mpikarakara fifidianana fiarahamonim-pirenena ary fitoerana akademika afrikana izy ny tatitra mikasika ny zodram-pifidianana sy ny fandehan'ny latsabato aorian'ny 12 febroary daty izay anatanterahana ny fifidianana filoham-pirenena ao Togo. Maresaka any ivelany ary mahakasika ny ilay tsy mikaretina coronavirus hatrany no anomboantsika izany satria fantatra fa ny 75 tamin'ireo mpandeha teo anivony ilay sambo Diamond Princess tao Japon no voan'ny coronavirus ny farana androany ny fetrandro ny azonana azy ireo aorian'ny Chine moa dia Japon araka izany no firenena ahitana trangana coronavirus betsaka indrindra. Tapitra androany fetrandro nanikana moa ireo mpandeha anarivony mahery tato anatin'ity sambo mpitondra mpizahatany Diamond Princess teto Japon ity. Dimanjato tamin'ireo mpandeha no tsy nahitana soritra aretina taorian'ny fitiliana sy fizahanana tao ka fantatra fa higadona an-tanety androany ihany. Misy 700 kosa ireo olona voan'ny tsy mikaretina coronavirus ka mametraka ny Japon firenena faharoa ahitana trangana coronavirus betsaka indrindra aorian'ny Chine. Nahazo tsikera sy fanakianana maro noho ny tsy fahombiazany tamin'ny fisorohana ny tsiparitanin'ilay tsy mikaretina mo Japon nanoloana ny fahabetsahan'ireo mpandeha voan'ny coronavirus teto anivony ity sambo ity. Etsekilany ho fisorohana ny loza rehetra dia nahiditry ny manam-pahefana rosiana hopitaly avokoa ireo mpandeha rehetra avy any Chine nigadona tao amin'ny tanin'izy ireo. Nanomboka omaly talata ihany koa dia nandray fepetra vaovao ny fitondrana rosiana ka nandrara ny fidiran'ireo teratany sinoa rehetra ao aminy. Raha ny fantatra dia misy aroa ireo trangana coronavirus ao Rosia amin'izao fotoana. Qui montre que 80% des patients touchés souffrent d'une forme bénigne de la maladie. Raha ny fanadiadiana nataon'ireo manam-pahaizana sinoa dia ireo sarangan'olona marefo sy ireo efa nahazo taona na ihany koa efa lazoin'ny aretina hafa no tena ahiny indrindra amin'ny tsy mikaretina coronavirus. Na eo aza nefa izany dia niantso ireo tompona andraikitra mba tsy hanao ambanin-javatra ity arety mandozy ity ny OMS. Parfois c'est une maladie bénigne. Misy fotoana mety hoe aretina tsotra no mahazo ireo olona ary tapitra afaka andro vitsy. Fa tsy andanin'izay aoka tsy ho adino itsika fa maro ireo olona izay voan'ny coronavirus no tena marary mafy ary maro mihitsy azy ireo mamony ainy. Hoy nambarany Michael Ryan, tale miandraikitra ny fandrindrany ireo amiana ara-pahasalamana eo anivon'ny OMS. Hatramin'ny androany efa mahery ny 2,000 ireo namony ainy ary mahery ny 5,700 ireo voan'ny coronavirus ao Chine amin'izao fotoana izao. Fa isan'ny mampiaya ny mpamokatra indrindra ireo ao Frantsa amin'izao fotoana izao ny fisian'ilay virus de la tomate izay manimba tanteraka ireo volo voatabia rehetra lalovany. Tsy misy fiantraikany amin'ny olombelona ity aretiny ity saingy manimba tanteraka kosa ireo volo voatabia izay ahina isy fiantraikany amin'ny sehatry ny toe-karena sy ny famokarana amin'ny ankapobeny. Miahiahy ireo mpamokatra ny Frantsa amin'izao fotoana izao noho ny ilay fanambarana nataon'ny ministera ny fambolena any an-toerana mikasika ny fisian'ilay aretina antsoina hoe virus de la tomate. Tsy misy fiantraikany amin'ny olombelona ity aretiny ity saingy manimba tanteraka ireo volo voatabia izay ahina isy fiantraikany amin'ny toe-karena sy ny famokarany. Araka ny fanambarany sampandraramsana ny fitsinjovana ny fahasalamana ny Frantsa dia manimba ny 100% ireo volo voatabia tratra n'ity aretiny ity, tsy misy azo raisiny intsony izay andalovany. Antony nandraisana fepetra manokana amin'ny teny ilay tanimbolona ahitany ilay tranga voalohany tany Frantsa. Raha ny fantatra dia tany Israely no nahitana voalohany an'ity aretiny ity ny taona 2012. Efa taona aty aoriana indray vao nipoitra izany tany Meksika sy Etazonia ary Alemana ary tamin'ity taona 2012 ity no tonga tany Frantsa. Hatramin'izao dia tsy mbola nahitana fanafody ny virus de la tomate fa izay volo rehetra ahitana azy kosa dia tsy maintsy potehana avokoa. Ny zana-pandarana portrait ny oianao ny insolite no anisany jerevantsika ao anatin'ny tapany faharoa zao tsika dia anaraka dokam-barotra. Miditra ao anatin'ny tapany faharoa ny logité isika araka ny fanatsidika taminao teo dia anaraka ireo zana-pandarana voaomana ao amin'ity androany ity isika anisan'izany aroso amina voalohany ny portrait.
tantarana ray mpianakaviana iray izay mivelona amin'ny fanamboarana sy famokarana bombo gasy no hoentina amintsika eto anatin'ny portrait amin'ity alina ity. Enina amby 30 taona teo zao no nanaovany ity asa ity amin'ny ankapobeny, mahavelona hoy saingy efa takon'ireo vokatra avy any ivelany anefa izay bombo gasy izay ka dia vitsy ireo tsena kely ahitana ny vokatra indrindra ho an'ny eto andrenivohitra. Andao arahantsika ny tafatafa niarahana tamin'ny Bernard eo amin'ny sariny Yanja Rakotonorainy. Bombo sigara, bombo kanety, na ihany koa bombo sakamalao, ireo no karazany tena nahalalana ny bombo gasy fahizay. Mbola misy ny bombo gasy amin'izao fotoana saingy takon'ireo vokatra avy any ivelany ka tsena kely vitsivitsy sisa no mba ahitana azy ireny, indrindra raha ny eto andrenivohitra. Tsy mora ary mila herintsandra nefa ny fanamboarana bombo gasy raha ny fitantaran'ny Raveljon Bernard, isan'ireo mpanamboatra bombo gasy nanaiky ny tafata aminay. Asa nolovainy tamin'ireo ray aman-dreny ity fanamboarana bombo gasy ity raha ny fitantarany. Mialohany andehanana any an-tsekoly dia manampy azy ireo hatrany Bernard, tahaka izay ihany koa rehefa rahavavy mianatra. Tsy tody lavitra tamin'ny fianarana nefa izy ka nanapa-kevitra fa andimby io asa ny ray sy reniny io. Io fivelomany dia izay rehefa mianatra dia avy mianatra dia tsy maintsy manao miaraka amin'io. Ohatran'ny hoe tsy maintsy manao zany tsy maintsy manampy anazy dia izay no zany. Efa nanambady aho vao mitokana, efa nanambady. Nanambady dia tsy maintsy io namelomako ny zanako, ny vady aman-janako. Ianao ihany tsy haina mafimafy dia tsy vita ny anina dia lasa tsy maintsy nanao an'io. Io koa mba na tonga dia nahitana vola ihaka izy. Vantany vao nanambady Bernard dia tena nifantoka tanteraka tamin'izay fanamboarana bombo gasy izay, nampianariny ihany koa ny vadiny ary io no lasa fidiram-bolan'izy ireo. Siramamy izay no akora fototra ampiasain'izy ireo ankoatra ireo taharo hafa hanomezana anitra ireo vatomamy. Ty ro siramamy ihany no tena bazin'ity siramamy zay dia misy ingrédient, ohatra hoe ingrédient anaovana azy ohatra hoe le acide citrique. Tsy maintsy asina an'izay izy mandeha par hémisphère radio kely zay izy. Dia izay tsy maintsy mandeha arakaraka ny lanjany siramamy zany no fatranaovany an'ilay acide citrique. Ny koloana zany sy ny parfum izy tsy solana fa misy foana hatramin'izay fa le vidina siramamy tena olona hoe miakatra foana dia tsy maintsy miakatra amin'ny vidiny le izy sy manamboatra amin'ny paoziny le sy bika an'le izy hoe zao arakaraka zao tsy maintsy mijery izay tompony ianao tsy. Efa 100 ariary ny iray finosana amin'ireo bombo gasy vokarin'ny Bernard. Efa manana mpandray izy ary miankina amin'ny entana lafin'ireo mpandray azy ny isan'ireo bombo ataon'izy ireo isan'andro. Taloha be mihitsy no vita, mandeha mihitsy taloha tamin'ny araka tamin'ny mamanay tamin'izany mbola tiako hoe tamin'izany mbola hoe firy taona loatra tamin'ny 85-86 tany zany mbola niarahako taminy zay mahavita 5 kitapo isan'andro tamin'izany zany mbola tsy tamin'ny fitondrana tamin'ny deuxième république zay mbola tanova nanitana tamin'ana tamin'izany mbola isy an'izao libéralisme be zao fa mbola voanana dia na ny siramamy toena mbola tsy nisy avy any ivelany fa mbola siramamy local daholo tamin'izany vitan'ny Namaki dia Milbe zany daholo tamin'izany dia tamin'izany izy nandeha fa zao izy toko aminao iray kitapo ary isan'andro ray misy vita mila tsy vita. Vao mangiran-dratsy amin'ny 3 maraina Bernard dia efa mifoha manao ireto bombo gasy ireto. Maromaro ireo dingana lalovana vao tonga amin'izao endrika hitantsika izao. Tsara tanàna tsy malavy tany
za tonga mamangy misy avako any e avelako kurisa moramora ny fotoana fizay tonga soa ihany mazo manahoana siramamy siramamy aloha nandrahoana dia nisy fahamasahany io ny tena fahamasahany izy ity a arakaraky ny température-ny hafanan'ny andro ihany raha le amintsika zao mafana zao izy any amin'ny 160 degré dia rehefa le mangatsika le amin'andro ririnina sy any izy iny izy midina 150 degré dia zay fahamasahany dia apetsaka amin'le misy le plat be vato iny nandrarana azy dia io izy paty le mbola malemy mihitsy tsy maintsy tonga dia alaina iny no anaovana azy hoe anaovana azy bikany ohatry zao anaovana azy ohatry zay izy mbola malemy dia zay no tonga hoe mamay le izy dia zay no anaovana azy bikany azy ohatry zao le paty le mbola malemy fa dia rehefa mafy izy tonga dia lasa mivangana ohatry zao dia tsy mety tsony tsy tany ampariny tasy abomaly tsy nahitylay vonikazo ka ino mitondra ireo bombogasy any mandiomeko anao 7 taona i Bernard ankehitriny ary mipetradrery efa nodimandry ny vadiny ireo zanany kosa efa lehibe daholo ny roa efa samy manana ny tokantranony ny zanany faravavy kosa any Allemagne amin'izao fotoana ary ny zanany lahy sisa no miara-mipetraka amin'ny ato tany amin'ny taona 20 tany no azo lazaina fa nampidi-bola betsaka ny bombogasy raha ny fitantarany Bernard ankehitriny kosa zara raha mahavelona izany satria miavitsy hatrany ny mpanjifa tsy natsangana zavatra firy izy kanefa kosa io bombogasy io no nahatafitany ireo zanany efatra amin'ny Anada raha fijery tsy dia hoe fanalavitra amin'ny fitavy any avelany ihany na ny tsirony ary satria rehefa arakaraky ny fanaovana ny tsirony na ny tsirony tsy mifanalavitra amin'ny fitavy any avelany ihany izy io fa ny vita gasy mbola raha hoharina amin'ny avelany raha ny abetsaka ny zavatra hohanina zany izy ny vita gasy mbola le bebe kokoa ny avelany izay raha ny tsirony io tsy ny zavatra zao izy dia tsy nitany amin'ny avelany mihitsy bombomantsy bavonikazoko reny ny pombo gasy ary entanina ihany anefa nisika tsaray ihinana azy ireny ampamendrena ihany koa satria haitsika ihany ny vokatry ny mamy eo amin'ny nify sy ny fahasalamana anaraka ny zana-pandarana manaraka atsika dia ny hoy ianao Bébé d'or, ilay couche vaovao ho an'ny zaza mitroka tsara ny amandona telo sosiny mampazoainy ary kosa la malalandava ny zanakao Bébé d'or, le bonheur d'être bébé. Andro iraisam-pirenena ho an'ny trozona androany miteraka sa manatody ny trozona araky ny fahafantarana ho azy izay no fanontaniana napetraka andao arahantsika ary ny valiteny ireo rehetra sendra ny fandraisam-peon'ny LGT. Araka fahafantarana misy anazy miteraka sa manatody ny trozona? Manatody. Afaka mba hazavandra amintsika eto? Manatody fa ny zavatra misy sofina ihany no miteraka. Miteraka amin'ny baleine? Tsy fatako. Baleine manatody? Miteraka. Hay dia. Manatody? Mba hazava kely hoe? Manatody moa zany ohatran'ny reny trondro anina rehetra any reny fa dia ny miteraka manko ny hafa indray. Ohatran'ny olona zany miteraka. Miteraka. Manatody ny trondro? Inona moa ilay trozona? Baleine. Baleine? Miteraka? Miteraka. Gamba misy sofina izy dia miteraka. Fahalalako anazy. Miteraka satria biby baleine ko. Inona zany hoe biby miteraka amin'ny baleine fa sy sarotra be raha manatody izy satria ahoana ary fomba anatodizana anaty ranomasina ny ikotrehana. Miteraka. Satria? Tsy hay, manatody kay satria tsy misy sofina. Ovipara. Miteraka nefa.
diso azy zany teraka ay za zany diso ino moa tsy izay tena nazavana azy fa dia eritreretina ohatrantrotry teraka ny trozona ary anisan'ireo biby mampinono nefa mivelona hany an-dranomasina ny terany mammifère marin izay no fiantso ny trozona araka izany mifindrabona matetika ny trozona mandritra ny fepitoana izay fanan'izy ireo anaraka roa andro no faharetany amin'ny toerana iray amin'izay fotoan'izay ny trozona vavy voaterabao miaraka amin'ny zanany voateraka dia mahavita halavirana eo amin'ny 100 kilometatra eo ao anatin'ny 420 ora. Izany mikasika ny trozona andao hijery sary hafa kely. Sary hafakely entina amintsika androany toeram-pisakafoana hafakely any Taïwan any izy tia toeram-pisakafoana izay miendrika toy ny WC ndao arahantsika ary. Modern Toilet Restaurant izay no anaran'ity trano fisakafoana hafakely eto Taïwan ity. Araka izay anaran'izay dia miendrika toeram-pivoahana mihitsy ilay restaurant. Manomboka eo amin'ny varavaram-pidirany trano fisakafoana hatramin'ny vilia sy vera fihinanana dia ireo kojakoja rehetra hitany amin'ny WC no misongadina ato. Tamin'ny taona 2004 no nisokafana ity trano fisakafoana hafakely ity voalohany teto Taipei. Kilasy miendrika kaka no nanomboan'izy ireo. Rehefa nanomboka tian'ny olona nefa izany dia nitsiry ny hevitra ka nanokatra ny Modern Toilet Restaurant izy ireo. Vantany voatafiditry ny trano fisakafoana dia ireo lavabo sy olona seza fipetrahana no manaitra ny maso avy hatrany. Tsy izay ihany fa ny ravaka rehetra. Ny sakafo zao teto dia naroso tamin'ireny lavabo kely ireny. Ny zava-pisotro atao anatin'ireto vera miendrika pisoara ireto. Marikoriko ary tsy mahate hihinana tokoa kanefa dia tena mahasarika olona maro ity trano fisakafoana hafakely ity. Ireo tanora sy mpizahatany tia andrakandrana no maro anisa misakafo ato, ranambara ny tompony andraikitra. Efa manodidina ny 13 izao ireo trano fisakafoana tahaka ity eto Taïwan. Tsy nijanona hatreo fa lasa miparitaka eran'izao tontolo izao mihitsy. Isan'ny ahitana ny Modern Toilet Restaurant izao ny ao Londres, Hong Kong ary Malaisie. Mba hanamariana nefa andalovana teto amin'ity trano fisakafoana ity dia mivarotra ireny godiza kely ireny atao mari-pahatsiarovana ihany koa izy ireo. Mazava ho azy, WC kely be dia be no amidin'izy ireo amin'izany. It's going to like go down the drain. Eny ary miraranao azo tomana foana nefa izahay raha sendra tratra nay eo ampisakafoana ianao. Eny ary ndao hijery ny météo. Tahaka izao indray ny endriky ny toetry ny andro vinavinaina ho an'ny tontolon'ny alakamisy fa 20 ny volana febroary any Dianasy any Savady dia somary soana aloha izay erika manify arahana orana rotsakorana izay mandritry ny tontolo andro andidina ny 20 degré ny maripana ambony indrindra vinavinaina ary any amin'ny 20 degré any maripana ambany indrindra heverina hafa hipetraka ho an'izay tontolo andro izay raha ho an'ny any amin'ny faritry andrefana indray dia somary misy ihany koa izay rotsakorana izay amin'ny ankapobeny any Boeny, ny any Sofia, ny any Melaky, ny any Betsiboka izay ahitana endrika toetry ny andro somary rotsakorana manify rotsakorana ihany koa izay andrasana sy vinavinaina any amin'ny toerana manodidina ny 4 degré ny maripana vinavinaina any Betsiboka maripana ambony indrindra izy io ary any amin'ny 4 degré maripana ambany indrindra aty Analanjorofo aty Alaotra Mangoro dia sy anatsinanana dia ahitana rotsakorana ihany koa amin'ny ankapobeny andidina ny 3 degré maripana ambony indrindra 9 degré eo ny maripana ambany indrindra aty amin'ny faritra
rehetra alaotra hamangoro mitondratsika aty ampovoantany izany izy rehevatsika fa manodidina ny 17 degré amin'ny ankapobeny aloha maripana ambanindrina dia mahatsikaritra isika fa somary ambanimbany zay maripana izay tatoato somary tsy dia amanina nefa fa ambony hatrany izany satria manodidina ny 9 degré ny maripana ohatra ho an'ny Analamanga sy Bongolava izy andrik'izany ny herika manify hipetraka sy hibahana ho an'ny eto afovoantany sy tahaka izay ny ao Amoromania ao ny ao Mahasatrambony sy ny ao Iorombe izay ahitana fandiasana ho an'ny masoandro herika manify izay orana mitsitapitapo ny fitenenana 14 degré eo ny maripana ambony indrindra ao amin'ny Oromanisy Mahasatrambony mananika ny 20 degré eo zany ao Iorombe ary mananika ny 30 degré maripana ambony indrindra ao Vadivavy Fidivinany sy ny ao Atsimo Atsinanana mamarana azy ny ao amin'ny faritany Toliary izay ahitana fandimbiasana ho an'ny masoandro ao Androy sy Anosy mahitany ihany taraina amin'ny Tsivisiny Rotsakorana raha teo ny Menabe sy Atsimo Andrefana izay mitsitapitapy ihany koa ny orana ny maripana no ambony mananika ny 13 degré ihany koa izany amin'ny ankapobeny amin'ny 10 ora mahery 7 minitra no hiposaka masoandro ary lentika amin'ny 1 ora mahery 12 minitra. Isaoranay ianao niaraka taminay hatramin'ny fiafaran'ny vaovao ary manantena nisy ao aminao indray raha mpitso mitoy ny fandarana eto amin'ny Dreaming koa dia aza misaraka aminay veloma tompoko. Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Pansou vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena. Esmia nanolotra anao teo. Assurance aro nanolotra ho anao teo. Aro miaina sy miaro mandry voniny vato. Le CNAM Madagascar vous offre une possibilité d'acquérir un diplôme international qui vous ouvre les portes dans le monde. Faites partie des plus grands et visez plus haut. Apprendre au CNAM change votre vie. CNAM nanolotra anao teo.